daholo zanak'i Gasikara rehetra rehetra, androany aho dia hanoro anareo ny fomba fanalana volo. Rehefa volo rehetra rehetra amin'ny vatana dia afaka alana daholo. Dia ity karazana machine ity zareo a no ho atoroko anareo ohatry ny ahoana fampiasana anazy. Tsy dia sarotra loatra aloha e, sady mba moramora kokoa. Fa na izany na tsy izany ary dia tandremo ihany koa rehefa mampiasa ilay izy a. Mba tsy hoe tonga dia le izy mamay be iny apetaka amin'ny hoditra satria tonga dia may eo ny hoditra. Ndao ary hosokafako ity ity raha ity. Hum, inona no ao anatiny ao? Ho anareo izay te hividy zavatra en ligne dia efa misy lien io ambany amin'ny commentaire io a, dia afaka mividy zavatra izay tianareo rehetra rehetra nareo. Amin'izay mba moramora kokoa anareo izany ity raha ity zavatra vidiko ity izao dia vidiko tao amin'ny Alibaba dia Arahanareo miadana le fomba fanaovana anazy. Ohatr'izao le karazana vilany kely. Dia misy soratra hoe off sy on manaraka miadana an'ilay izy fotsiny tsika. Ity zany vilany fanaova fanalana volo e. Dia ity le karazana plastique sarony a, dia ohatr'izao ny ato anatiny ato a. Ity le vilany kely ato ivelany tsy maintsy hoe ato le le poudre natao dia ity le vilany. Andao ho sokafantsika indray ary. Hitanareo ity zavatra ity, misy karazany be dia be ito rehefa eny an-tsena eny an. Misy maintimainty, maitsomaitso, misy loko be dia be fa kosa za zany misafidy an'ilay hoe loko somary marron marron ohatr'izao satria ilay marron marron ohatr'izao no original. Dia anjaranareo koa to misafidy amin'ilay izy fa arakarakareo ilay izy. Efa sokafako kely moa izany izy ity an, dia ho arotsakitsika ato anaty korontana ato ilay izy. Iny izao ilay izy. Aza tsy mila hoe atao be dia be akory ny fanaovana anazy fa mba io kely io fotsiny ilay izy dia efa mba milamina e. Dia ho hafanaina. Amin'ny ankapobeny aloha ry zareo a, dia za tsy hanao an'ilay izy satria tsy mbola tsisy volo alana raha ny tena marina fa fanorona anareo fotsiny. Dia ho jerentsika ary hoe inona ny ato anatin'ilay korontan-javatra ary ho vakintsika hoe inona no tokony atao sy ny zavatra rehetra rehetra. Io izao ry zareo dia efa niteny mihitsy izy hoe mila tsy azo atao, mifady rano ity zavatra ity, mifady rano. Amin'ny maha machine anazy ihany koa dia tsy dia tsara ihany koa hoe ampiana rano e. Dia rehefa avy mampiasa an'ilay izy ry zareo tsy ariana any anaty fanasana robinet akory fa any amin'ny fako satria tsy inona manjary tsentsina ity rehefa maina, rehefa mangatsiaka dia lasa mafy be ihany koa. Dia tsara izany tsy any ny ariantsika fa ariana any anaty fako ihany koa. Dia rehefa mametraka ilay izy amin'ny hoditra isika dia tsy dia tsy azo atao mametaka be, tsy azo tsy andrasana hoe ilay izy mamay be fa somary andrandrasana moramora kely. Dia rehefa somary mangatsiatsiaka iny izy dia izay vao apetaka amin'ny hoditra. Amin'izay mba tsy hialana amin'ilay hafanana be ihany koa moa. Raha vao ohatra ka ataontsika hoe mamay be koa ange ilay izy dia lasa may ny hoditra e. Hanala volo nefa ny hoditra indray miongotra tsy loza. Dia mahatsara an'ity ihany koa ry zareo mba hoe mba ela koa izany ny volo izay vao maniry an. Dia mba misy mahatsara anazy mba elaela kokoa satria raha vao hoe ataontsika amin'ny rasoir ilay volo dia vetivety kely dia maniry an, sady lasa matevina be koa ilay izy. Dia anjaran'ny tsirairay no mandinika izay mahamety anazy sy mahafinaritra anazy. Damage plug. Dia amin'ilay plug, ilay prise an, amin'ny ankapobeny raha ohatra ka hoe sendra ilay prise ratsiratsy ireny isika dia aza ampiasaina intsony ilay izy satria mahamay an'ilay zavatra. Aleo aza fa resaka fa fady rano ity zavatra ity a. Vao ataotaontsika any amin'ny tsy mahay maka ity tonga dia fady rano dia ny anareo be indrindra. Nareo ve tsy mahita hoe mahafinaritra kely izy ahotakotaka ohatran'izao? Sady tsara feo kely. Dia inona koa no manaraka ato aminazy ato? Amin'ny ankapobeny ity dia tsy mila atao akaikin'ny ankizy satria raha vao ny akaikikaikin'ny ankizy ihany koa dia idirana angano. Dia inona koa no manaraka? Izay ihany. Zay ry zareo a! Fa efa natoroko anareo izy zany le vilany kely a, ho anareo izay te hividy an'ity karazana vilany kely hafahafa ity a, de afaka io ambany io amin'ny commentaire io ny vidéo de any nareo no mividy an'le izy. Hita ny anarany? Ex-girl. Efa misaotra betsaka anareo nanaraka ilay vidéo hatramin'ny farany a, dia manaraka indray tsika no manomana karazana vidéo hafa. Zay ô! Bye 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 bye.